Akory aby. Le fako be dia be mitafotafo be ao Antananarivo ao. Ny but-ny an, zao dia inona moa no tiako tenenina? Antontona le le tanimbary be dia be ao. Dia rehefa maloto le tanimbary be dia be satria fahitana azy hoe misy produit toxique dia efa manome aretina ny olona. Dia zavatra intentionnel be le ndry zareo a, tena hoe calculé be le zavatra. Satria rehefa misy aretina be dia be dia ahoana? Dia mangataka manao mimi any amin'ny communauté internationale na manao mimi any amin'ny banque mondiale. Dia dia le tany a, rehefa hoe tsy afaka ambolena intsony dia dia totofana, dia amidy any amin'ny karana, dia angalarina le tany a, ny tany angalarina ny tany manitra, angalarina ny tanin'ny tantsaha. Dia rehefa avy eo a, dia mbola tsy vitan'izay fa mody mizesta an-dry zareo hoe hanadio an'le hanadio an'le tany. Satria mantsy misy ny élection presi élection législative de hoe misy ny élection député de mody hoe zay manadio an'le tany de mody eo daholo de mody voavoa indray aloha ny olona satria tsy nieritreritra firy de zay an ny but-ny tany lotoina sy ny fako be dia be atafotafo an alahatra be eo amin'ireo tanimbary retraretra ireo. Dia ny farany inona ny farany tsy afaka mamboly intsony ny tantsaha dia manome privilège amin'ireo fatin-karana ireo hivarotra ppn. Hitanareo ilay vary ilay mamono olona ilay feno bactérie? Iny ny amidy amin'ny vahoaka malagasy fa tsy vary sain vary ny tantsaha. Dia rehefa avy eo dia inona ny problème? Zay, vonoina ny Malagasy. Efa noteneniko anareo hoe Madagascar hoa handroso fa sans les Malagasy. Tsy ao ny Malagasy. Zay a ny momba ny io tany sy ireo loto be dia be io a ny ny karana mamatsy ratsy ny jirama rano maloto aretina mivoaka amin'izany, ny jiro sy ny électricité tsy mandeha, conséquence tsy afaka tsy afaka mitsabo an'ny olona marary satria feno mila mila électricité anie zany mila électricité anie reny hôpitaly reny e, rehefa ohatra zao hoe misy opération ngeza be ela be lava be reny tsy maintsy mila électricité, mila jiro, mila an'izao, mila machine, mila an'sy, mila an'sa. Donc zay a no tadiavin'ireo. De aza manaiky helingelenin-dry zareo intsony ny lohanareo fa zay no tedaviny zay, zay zavatra noteneniko zay. De andeha hanao mimi zao ndry zareo hoe omeo vola zay fa marary feno aretina any Madagascar zao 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 nefa ndry zareo ihany no namorona an'io aretina io. Mihinana maloto pory mihitsy ny amin'izao ozy amin'ny le jirama sy ny fako porin'ny Andry Ramakorel oh lol marina izany fa tsy teneniko ny anarany tao amin'ity a. Salut baby Armandine coucou Cynthia zay indray aho vao mahita an-dry fa Tsy manana phone bisous bisous be kindry malala bisous be ndry salut Hermaya salut délestage délestage foana sady manimba ny orinasa malagasy manimba hitantrao ohatra zao ianao hoe te hanao entreprise en informatique de tsy afaka manao entreprise en informatique ianao satria ny délestage misy foana raha ohatra ianao a te hanao boulangerie Tsy afaka manao boulangerie ianao satria délestage misy foana. Tsy afaka manao pâtisserie surtout satria tsy afaka manao gâteau satria tsy maintsy tapaka foana ny jiro de mahasimba ny produit ampiasaina avarotinao. De mbola délégation de service public a, mbola amena an'ireo karana ireo nefa ireo karana ireo fa tsy mitsinjo ny malagasy. Coucou Lova et mo hello you coucou mon amour cœur sur toi salut Mandresy Alan cœur cœur sur vous. Jiramaty sa jiramaimbo sa jirataiky. Donc zay no resaka antsika androany. Love you, love you too Shwe Lily. Shwe, Shwe Lily. Donc zay no teneniko anareo hoe mila mitandrina de mila mi-analyse tsara momba an'io fako io. De mody hanadio an'io fako io ndry zareo mody hoa i azona ny élection ny législative. Fa aza misafidy ny candidat an'le Andry raha nareo no te hanao contre-poids amin'ny resaka gouvernement de candidat olona hafa mihitsiny tsy tsy eo amindry le Andry eo sy ny tsy ny le discours raha. Fa candidat hafa mihitsiny a no ataovy ampidiro eo amin'izay maninona amin'izay mba misy contre-poids contre an'le Andry Rajoelina satria mantsy hiditra zao ny législative de ny contre-poids du pouvoir raha ohatra nareo tsy tianareo hanjaka be loatra ndry le Andry amin'izao fanjakana efa mato mihinana tsy fihinana zao de miova io ministre ministère rehetrarehetra io mba misy ministre hanao contre-poids de zay ataovy. Coucou misy MP any mba Cynthia mba jereo azafady. Salut Blalaina. Mba je vais regarder mais be dia be ny MP akao e. Tsy hitako daholo. Zay a ny momba ny ny jiro sy ny anina ny jiro sy ny zavatra maloto be dia be ao Madagasikara ao de hitanao koa le olona le le nilazana fa hoe mpamosavy e le anina e nanapaka aloha hoe sy ny tariny hoe olona anankiray no natao an'izay hoe anina fa jereo tsara fa nisy témoignage nasipa kely a hoe nampidirina tanaty conteneur trafic d'organe nefa mandeha sy misevira ngeza be ao Madagasikara de ankizy kely ny alain-drareo satria amin'ireny a mbola suran-drareo fa tsisy aretina sida satria mbola tsy misy firaisana sy ninona de ankizy kely ny alain-drareo angalany taovana de mody hoe mpamosavy mody hoe mpamosavy sady zay a mbola nenjehana ny fivavahana malagasy no mbola anapotehana ny zaza malagasy fa trafic d'organe le zazakely be dia be a asorin-drareo sy alain-drareo a kidnapen-drareo de alain-drareo ny taovany. Semaine io tsy maintsy efa misy fanadiovana arahina sary milay be de avy eo amin'izay mody hoe niasa zay mihitsy ny mody niasa nefa efa nampisotro nampisotro maloto ny malagasy rehetrarehetra efa na efa nampidi-kizo ny malagasy rehetrarehetra efa nampidina ny malagasy any amin'ny tany farany ambany indrindra. Coucou Lina Del Sol. Ah, MP Université publique le izy. Ok, je vais regarder. Je vais regarder. Coucou Nirina Hervelo, coucou Dani Joël Nomenjanahary. Donc de mody nataony hoe mody fanenjehana ny finoana malagasy hoe mpamosavy le olona nefa fantatra tsara mihitsy hoe nangalarina ny taovan'le zaza de rehefa avy eo de tapahana le loha satria efa nalaina daholo ny zavatra tokony alaina amin'le zaza. Lenjana be a. De tadidio zay fa raha ohatra hoe maka taovan'olona sy ny tariny de hoe misy médecin zao anatiny ao zay de un de deux tsy maintsy hoe olona manana fitaovana sy manana afaka histokena de iza no manana fitaovana afaka histokena ny gasy sa ny karana sa ny vazaha de tsy maintsy hoe mandeha any amin'ny international le taova angalarina. Coucou ndry, tena marina akia zany chérie a! Manne manompory mihitsy ny amin'ny jiro aty fa tena facture mindingitra ohatry ny vodin'ny filoha nefa ny jiro tapaka lava. Ny avenir an'le zaza amin'izao tena lasa simba tsy haiko hoe Aninona le filoha andry andry makorelina ve zany le atao va alaina sa atao inona fako mitsiko mitsitokotoko eran'ny tanàna tsisy jeren'ny lelika maty zay mihitsiny zay efa noteneniko anareo hoe ny avenir amin'ny malagasy hoa mbola avereniko ihany de na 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 anatina réserve ohatrin'ireny indien ireny, indien d'Amerique na aborigène d'Australie, tiako tenena hoe native americans, na mahaiza mijoro. de takio ny takio ny zo anareo, takio ny indépendance anareo. Mijaly ny mpianatra malagasy any Russie fa asio sujet kely akia azafady fa mbola tsy hitako zany il faut que il faut me donner le sujet le anona parce que j'ai pas vu, j'ai pas suivi cette histoire. Hatramin'ny zavatra mananinja indrindra amin'ny maha malagasy no simbasimbaina zay mihitsiny. Salut Solofondimby, salut. Sady ny accident mameno tanàna ny RN tsy asiana fiheverana mihitsy ny tapaka ny lalana. Ka efa noteneniko anareo hoe ntsika vahoaka malagasy a tsy ao anatin'ny avenir amin'i Madagasikara. Teneniko amin'ny teny inona io a efa zavatra vision an'ny franc-maçonniste io. Efa vision an-dry zareo io a efa fantatra an-dry zareo hoe mandroso Madagasikara fa tsy miaraka amin'ny malagasy parce que c'est un mondialiste ce mec. Alefako andry vidéo an-dry zareo MP. Ok. Alefa sary malala. Du coup zay. Le resaka bois de rose no tena andrasana ka le bois de rose le tratra tany Tanzanie de mody lazany zareo hoe ah, efa tamin'ny 2016 tsy tamin'ny 2016 zany io fa bois de rose tratra tamin'ny Tanzanie tamin'ity taona ity io tamin'ny mois de décembre raha tsy diso a. Mba resao kely ty tsy fisian'ny rano ty zaraina rano amin'ny bidon tokantrano sy enim-bolana tsisy rano zao hoe ty aminay. Aiza kindrinareo aiza nareo mipetraka? Salut Cynthia de sady bonne nuit, bonne nuit koa ndry fax ny aina, bonne nuit ndry de bisous be de dors bien. De salut Maël, de salut Tahina Marcel, fako tsy fako eran'ny eto Madagasikara jereo e, efa ny zavatra hoe but-ndry zareo a ampandroso amin'i Madagasikara, mandroso Madagasikara fa tsy miaraka amin'le kongona ny soutenir anazy, tsy araka an'le kongona le niseho niteniteny anazy hoe zao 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 de mody lazana hoe HVM tsy HVM io fa bois de rose no tena navoakan-dry zareo io. Fantatra anareo ve hoe ny avion any Ravatomanga rehefa miala ao amin'ny aéroport ny Tananarivo ao de ny jet privé any tsy azo savana. Inona mivoaka ao? Tsy ny volamena be dia be avoaka eran'ny rehetrarehetra. Le alika maty pory mizesta eraky ny tanàna nefa ny lalana tapaka ny accident feno be dia be any. Tena marina mihitsy zany. Ny malagasy mahantra tanteraka ny mpino fory ohatran'ny nazy manaraka azy fotsiny misy bois de rose atao an'izany maninona ny raha anampiana ny malagasy. Tsy anampiana ny malagasy zany ny anaovana an'io fa mbola anaovana amenona ny paosiny. Reny olona le hitanareo tsy vita tsy tsahatra ny tsitona sy hitsetritra foana, hitsetritra ny malagasy a, hitsetritra ny harena amin'ny malagasy. Avereno ny volanay. Zay va ny teny hoe avereno ny volanay, avereno ny volan'ny malagasy, malagasy a mandoa impôt reo fatikarana mipetraka sy miasa ao Madagasikara reo a mitsetritra ny harena malagasy fotsiny a fa tsisy na hetra anankiray ara alohan'ireo de avereno pory ny volanay. Rehefa tsy mahavita, rehefa tsy mahay mitondra de mialà pory. Miala teo amin'ny fanjakana teo fa mampime be. Mitovy amin'ny kany eny Alasora koa zany. Rano tsy misy depuis 10 mois. Efa folo mois, efa folo volana ve nareo tsy mena rano? De nareo hoe de mbola manaiky ihany inona ny endrasina? Raha azoko tsara zany Cynthia de misy namoaka indray zany ny bois de rose efa nitra tsy hoe indray fa io bois de rose io mivoaka foana ka. Tsy hoe indray fa io mivoaka foana. Fa nareo koa no mody anina eo. Salut Lucas. Atero eny amin'ny vavahadin'ny lampan'ny tanàna zay mihitsy ny eo amin'le maire mihitsy ny eo amin'ny vavahadin'ny maire sa any amin'ny trano mihitsy raha nareo mahafantatra ny trano raha ny tranon'ireo gendarme pour eo de aletero any amin'ny gendarme ny fako rehetrarehetra tanareo alefaso any amin'ny caserne gendarme ny fako alefaso any amin'ny tranon-dry le dry le naina ny fako alefaso any amin'ny palais présidentiel ny fako avy alo nareo ne raha nareo ne mahita manifestation aty andafy a, de hoy izy nareo hoe ah, au niveau ne zany manifestation zany aty andafy zany e, manifestation agriculteur a, hoentin-dry zareo hatrany amin'ny hatrany amin'ny sud any a, miakatra aty à Paris miaraka amin'ny tracteur, de mitondra ina moa, ina moa ny tena hoe mitondra bouse de vache, inona no dikan'izany, mitondra zezika, de aparitaka any ao amin'ny anina ao, alefany ao amin'ny anina. De zao zao Darmanin, Gérald Darmanin niteny hoe tsy mahazo miditra, tsy mahazo miditra intsony ny tracteur, de ty bloqué ary amin'ny péage ary, fa ny tracteur rehetrarehetra de nitondra bouse de vache daholo. De le hitanareo le distributeur reny, ny distributeur zany hitanareo re magasin, ohatra zao hoe Carrefour any aminareo any Madagasikara, hoe Shoprite na ohatrohatr'izay, Accor, Score, je sais plus quoi là, zay reny distributeur reny maka loatra. Raha ohatra ny agriculteur mivarotra ny oviny ray kilao an'ny oviny hoe 50 centimes iny a, amidin'ny grande distribution 3,50 euros ny kilo. Ça fait ça, il se touche bien 3 euros de marge, nefa le agriculteur tsy mahazo ininona, mbola mandoa impôt be de be, mandoa ny hetra be de be rehetrarehetra. Zay mahatonga andreo agriculteur reo tezitra de manao manifestation ohatr'izao. Ny zareo tsy manaiky alefan-dry zareo amin'ny eo amin'ny olona, alefan-dry zareo any amin'ireny reny anina reny ny fako ao amin'ny McDo zany moa, nasian-dry zareo bouse de vache ao anatina McDo, nasian-dry zareo taina omby ao anatina McDo, fa any anatin'ny anina vakian-dry zareo daholo ny divay rehetrarehetra ao anatina supermarché, parce que les viticulteurs aussi, ils en ont marre aussi. Fa tsika oviana no mahasahy manao an'izany? Tsika mby oviana mahasahy mihetsika? C'est zavatra hita, c'est pas légal fa ataon-dry zareo ao, c'est légal zany satria mahazo any ataon-dry zareo ny, ce sont des actions des agriculteurs zany ny ataony aty, fa tena tsy misy nininona manjary pory eto Madagasikara. Fako tsy fako, rano tsisy rano, efa nareo ve efa 10 volana nefa tsy mendry zareo rano. Rano zany hoe besoin fondamental e, raha ao anatin'ny pyramide de Maslow de ary amin'ny farambodiny ary, mihinana, misotro rano a, de mihinan-kanina, de manao akanjo, se vêtir, manger, boire, c'est le besoin le plus fondamental ary amin'ny farany ambodiny pyramide de Maslow. Efa na zany ara besoin fondamental zany ara tsy meny anareo. Ny zareo a mandeha amin'ny hélicoptère, manao akanjo ao, akanjo lafo be amina akanjona créateur, dikan'izany hoe ny akanjo anankiray a tsy mba hoe na tsy mba hoe 200 euros na 300 euros, fa amina 1500 euros, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros. Nefa malagasy moyen ao anatin'ny malagasy moyen ny salaire par mois 20 euros par mois. Tsy hitanareo hoe misy décalage zany? Tsetsefiny tsetsafiny daholo ny harena amin'ny malagasy rehetrarehetra. Nareo ara mbola asaina mandoa facture ny Jirama mitafotafo be, fa ny zareo manao fiainana be milebaleba be miaraka amin'ny quatre-quatre, miaraka amin'ny volam-panjakana. Tsy mahamenatra ve raha Holding be zesta amin'ny cinquième nefa manemany ny mponina, de nareo manaiky ataony Raholdina mihinantsina ne nareo a, nareo nefa izy manao château, manao an'izao rehetrarehetra zao. Sady zay mamono ny vahoaka malagasy mitovy aminazy ihany, mamono ny malagasy mitovy aminazy ihany. Mba resao ny le lalana aty aminay, ny lalana amin'izany efa simba daholo. De ireo ve mbola asainareo hoe ny candidat le foza rehetrarehetra reo mbola apetraka anareo eo rehefa andeha ny dia législative? Mbola reo ihany ve ny apetraka anareo sa mila manao contrepoids amin'izay? Mila mitsangana amin'izay, mila mifoha amin'izay. Marina mihitsy izany. Ataovy mahita mihitsiny. Noro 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 lala coucou za maka anao heveriko eto foana averiko eto foana hoe tena tafa ny ray aman-dreny manana olom-pirenena vanona enao e merci chérie merci ndry Charis salut entano ny olona Hanatitra fako atero any amin'ny hotel de ville any ny fako de atero ary amin'ny tsy any amin'ny hotel de ville fotsiny fa atero ery amin'ny palais présidentiel amin'izay même tsara mihitsy ny tranon-dry zareo sy ny palais an-dry zareo any atero any de hitanareo le fanaovany sorona ao amin'ny stade Barea de atero ao koa ny fako amin'izay tsisy anona tsisy hasin'ny pory tsony koa le ao Salama akia ndry Cynthia, eto amin'ny tanàna anie akia efa tsy azo ianteharana ny développement hoentin'ny filoha e! Ny tsirairay mila miezaka kely mijery fa fototra ivelomana, tsy izany hoe mila miezaka kely izany fa ny tsirairay mila mitsangana. Mila mahasahy miteny an'ireo hoe leo pory zay ah, zay ah tsy omenareo rano, besoin fondamental zany, tokony ny vahoaka malagasy rehetra rehetra afaka misotro rano, afaka misakafo, afaka miakanjo, zreo ara tsy ananantsika, ny zareo mizesizesta be amin'ny harena be an-drareo c'est de l'indécence totale, tsy fifanajana vahoaka zany. Miseho milay pory le alika maty hoe Malagasy tsy maintsy mandroso, tsy ny Madagascar hozy izy, izy tsy niteny mihitsy hoe Malagasy. Tadidio izay fa izy tsy niteny hoe Malagasy tsy maintsy mandroso fa izy niteny hoe Madagascar. Eny hoa, handroso Madagascar fa tsy miaraka amin'ny vahoaka Malagasy. Jereo tsara ny famonoana antsika conjonctivite. Bactérie ao anatin'ny ao anatin'ny vary. Io fako be dia be io an, sady zay fako toxique, feno aretina be dia be, mamono tany, mamono olona, mamono ankizy, mamono ny retraretra. Fa mbola tsy tsy kopy ihany tsika. Ny zaza efa efa trafic d'organes efa be dia be, nampidirina tao ny drogue dure. Guerre de l'opium tany tany Chine fa mbola tsy digérer-n'i Chine le mi-forcer-ny hoe mikitika opium daholo ny jeunesse nataon'ny couronne d'Angleterre a! Mbola couronne d'Angleterre mbola mitondra ny Etats Unis sao dia nareo mieritreritra. Reo anie colonie vazaha colonie anglaise e! De tsy tatin'ny sinoa fa nen'ny sinoa naveriny tany ambavany tany a! Hitanareo le hoe mahazo manao port d'arme port d'arme io de iza zao ny premier exportateur premier importateur d'arme ao ao Etats Unis hamonoana olona be dia be? Indray ry zareo mifamonana entre anazy ao an-dry zareo ihany, ce sont les chinois. De mba mahaiza mba mba mahaiza manana dignité ohatry ny sinoa, manana mahafantatra ny honneur-ny. Mahafantatra mamerina rehefa nataon'ny olona fa tsy hoe felahan'ny olona tary dia avimeko anazy koa ny zo-ako, felahan'ny olona ny zo-ko droite dia omeko anazy koa ny zo droite, gauche, c'est plus là là, on n'est pas à ça, on fait de la loi de la réciprocité, loi-n'ny mioty, dia efa manao anao manemaniny dia ataovy manemaniny, na izy io na izy io na izy io. Le alika maty no mandroso pory. Amin'ny fangalarana ny volan'ny vahoaka. Ahoana ny fiat 40 tonnes d'or par an miova vy? Taiza nareo mbola nahita an'izany? Ny 40 tonnes d'or hitanareo ny volamena? Efa noteneniko foana hoe volamena antsika tokony tsy ahondrana intsony. Eritreretinareo hoe manana amina 100 milliards d'euros ne miditra tokony ao Madagascar e, 100 milliards d'euros isan-taona no tokony hiditra, zany ara estimation, je suis en bas, azonareo tiako tenena, tena hoe pessimiste aho miteny an'izany hoe 100 milliards d'euros zany no tokony hiditra ao Madagascar isan-taona, voire plus, eritreretinareo fotsiny hoe ny dépense de fonctionnement. à Madagascar hoe anina, je crois que ça va même pas dans les 10 milliards d'euros, même pas. Et encore, je suis très optimiste quand je dis 10 milliards. Raha ny dépense de fonctionnement tany hoe ministère rehetrarehetra zany tiako tenenina zany, dikan'izany a, raha 100 milliards d'euros no mivoaka ao Madagasikara, raha io vola io a no atohodina ho an'ny vahoaka malagasy, everinareo fa inona tsy fihinana ohatr'izao hoe na ny fianarana, ny administration na ninona? Fa satria ndrareo a manao favoritisme, ndrareo manao ina moa tiako tenenina, manao concussion, forcena mandoa vola ny olona, ndrareo a manao zavatra, toutes les formes de corruption ataondry zareo daholy, toute forme d'atteinte à la probité ataondry zareo daholy. De zay a mahatonga atsika tsy afaka mirespira, satria ny olona nanome vola anazy a tsy maintsy hoe mirécupérer amin'ny vola nalainy tao nameny tany, de tsy maintsy hoe atsitomina, sitomina, sitomina, sitomina ny volam-panjakana. Aza mieritreritra mihitsy hoe malagasy manam-bola. Malagasy manam-bola, fa ny volan'ny malagasy de angalarin'ireo fatikaranareo sindry le Ravatomanga. Ripaka ny ala atsimo, avaratra, atsinanana, ripaka ny ala, de ripaka koa ny vahoaka. Mbola tsy mifony ihany tsika, mbola matory ihany, fa ripaka koa ny vahoaka. Rehefa misy azo ray maty a, de tadidio tsara fa misy olombelona anankiroa na telo na efatra na dimy maty manaraka an'iny. Mampalahelo be mihitsy ny hoe tsy vitantsika akory ny 1% ny manifestation vitan'ny frantsay, tsy vitantsika. Tonga any amin'ny Rungis matahotra ry tsy vitantsika. Ils ont raison a, fa tena ampitehandrareo mihitsy ny ao amin'ny aninao a. Ary ny vazaha reo, ohatra zao hoe hitanareo ny vazaha, ny aty, ny any Madagasikara, raha ohatra zao hoe misy ankizy mivono ny zandary, tsisy mihetsika fa mody hoe ana daholo, de ripa, de paix à son âme, de atahiny Jesosy, de vavaka ho anazy, mivavaka ho an'i Jesosy ananina sy ny tariny. Ny aty misy olona vonoana polisy na vonoana zandary, na de nisy diadisona ara tamin'iny ka na ka ina moa no tiako tenenina, ka fantatra hoe misy hadisoan'le zandary, parce qu'il s'agit de votre droit individuel, ny zoanao zany, parce qu'il s'agit de ny zoanao. Mety anao ny tratran'izay raha-pitso na raha afaka pitso, de ny vahoaka amin'ny frantsay rehetrarehetra mivoaka, ary io rehefa mivoaka enjana be a. Fa na ohatr'izao le Macron a tamin'ny farany teo, teneniko anareo, tsisy ville nanao ville kely afaka isana amin'ny ratsan-tanana ny ville be dia be. 36 000 communes neny commune française e, 36 000 commune zany a, ville, 36 000 ville aty andafy, nefa afaka ngambany hoe une centaine fotsiny nanao a le resaka balafomanga tamy 14 juillet. Satria maninona? Satria tam'izany a feno nafana be mihitsy ny manifestation, fa raha zany de mipoka poka, la France serait embrasée. Satria ndrareo rehefa tezitra zay de dorandrareo daholo tia ny dorana taty akaikinay taty aza nisy gendarmerie ny dorany a, de nisy mairie ny nasindry zalahy lance-roquette enjana zany no mividany zany ataony ny vazaha rehefa tena mahasosotra anazy a, rehefa tena tsy rehefa tsy manaja ny zoan'ny vahoaka, de mitsangana zareo de manao manifestation zay. Hoa bisou be daholo nareo a.